Fantatrareo ve ny mampiavaka ny akoho kely super mafonja plus? Inona no mahatonga ny mpiompy misafidy ny akoho kely vokarin'ny Agrifarm? Ary inavy ireo fanaraha-maso ataon'ny Agrifarm mba hanana ny mpiompy akoho tsara kalitao sy mora azahoana tompony? Manaraka finitra iraisam-pirenena ny fiompiana ny reproducteur super mafonja plus sy mahatody, izany hoe ny ray sy ireny ireo akoho kely ireo. Manana reproducteur karazany roa moa izahay amin'ny maha hoe mpamokatra zanaka akoho kely mpanatody lavazy sy akoho fakanan'ofo. Ny reproducteur serre na le ray aman-dreniny akoho fakanan'ofo. Ny rasina akoho pinay dia ny rasy Arborakrace. Efa fantatsika tsara zany atao hoe rasina Arborakrace zany satria manana ny mampiavaka azy indrindra zany eo amin'ny akoho kely fakanan'ofo zany satria ny akoho kely azo avy amin'izany dia mitombo haingana be satria ao anatin'ny 30 andro na 5-30 andro isika dia efa mahazo sady ny lanja 2 kg ka dia hitantsika tsara ny tombontsoa azo avy amin'izany. Eo amin'ny akoho mpanatody lava kosa dia ny reproducteur opinay dia ny rasy Hélène. Hoantsika mpiompy mpanatody lava koa dia efa mahafantatra tsara zany atao hoe Hélène zany eo amin'ny tahany isan'atody azy satria ambony dia ambony tokoa zany tahan'atody zany amin'ny rasina akoho Hélène. Toeram-pamokarana sy fikarakarana reproducteur enina no misy eny Talatan'ny Volonondry, iompiana ireo ray sy ireny ireo akoho kely ireo. Amin'ireo site ireo dia misy ny toeram-piompiana ho an'ny akoho kely fotsiny ary misy ny toeram-piompiana izay natokana ho an'ny akoho efa lehibe zany hoe ilay akoho natao hamokarana atody. Atody aty aminay dia ohatran'ny volamena mihitsy satria io no antoka lehibe androson'ny orinasa mba momezana fahafapo anareo. Dia misy dingana maromaro andalovan'ny atody manomboka eo. Ny dingana voalohany rehefa avy manao ramasazy ny ekipa dia hoentiny eo amin'ny toerana anankiray ny atody dia mandalo triage sy ny atody rehetrarehetra koa dia ho akotrika daholo fa ohatran'ny zavatra rehetrarehetra ny sondray loasa tsy maintsy misy kely mamanara kely ihany tsirairay eo. Izay zany efa manana araka ao anatin'ny norma izao anefa voafetra hoe atody ohatr'izao ihany ny azo akotrika. Fantatra fa hamoaka zanaka akoho kely tsara kalitao reny no hoentina makany amin'ny couvoir ho akotrika. Dingana manaraka dia ny atao hoe fumigation. Fumigation zany dia analana an'iny otrikaretina mipetrapetraka eo amin'ny akoran'atody iny zany. Efa misy fanafody manokana efa fampiasana eto amin'ny Agrifarm anaovana an'io fumigation io ary ny atody rehetra izay ho akotrika dia tsy maintsy mandalo an'io opération na fumigation io daholo. Vita ny fumigation miditra ao anaty chambre froide amin'izay ny atody zany tehirizinao mandra-pahatonga anazy izy moa zany hoe tia talata dia avy eo entina any ambobo-bao ho akotrika amin'izay zany. Amin'izao fotoana izao ny Agrifarm dia ho andalam-panitarana. Fanitarana ataonay zao dia miditra atao anatin'ny atao hoe système bande unique na hazo unique. Ny toeram-piompiana ray zany dia tsisy afa-tsy andihana akoho anankiray ihany zany hoe akoho mitovy taona daholo ny ao niara-niditra ny tao daholo izy dia izy rery ny ompianao dia rehefa avy eo izy rehefa miala tao dia miara-miala dia tsisy akoho intsony ny taonan'iny rehefa avy eo. Ny tombontsoa be da be azo avy amin'izay dia zao resaka ara-pahasalamana ihany. Fantatra tsara mihitsy amin'izao hoe ao ny akoho salama tsara ireo akoho ireo afaka mamokatra akoho kely salama tsara ho antsika mpiompy dia izay no tanjonay ato amin'ny Agrifarm. Zava-dehibe ho an'ny Agrifarm ny fiarovana ny ain'ny biby sy ny fahasalamany. Io no fehipetra voalohany apetraka eo anivon'ny toeram-pamokarana. Isan'ny fipetrapetraka ilay voalohany alohan'ny idirana tamin'ity site de production ity dia ny fahadiovana, ny fiarovana ny ain'ny biby, fahasalamana ny ambony na antsoina hoe biosécurité. Tsy maintsy manao doso foana vao mitrato ary manao antony akanjo fentina itony mba hiarovana tsara ny fahasalaman'ny biby. Ny akoho rasinay zany dia akoho avy nompiana sy nalebezana avy any poussinière. Izany hoe 21 semaines avy any poussinière no tonga eto aminay ka ompiana indray izy mba hanatody. Manomboka 21 semaines izy manatody ka hatramin'ny 65 semaines any ho any no ataonay réforme na efa hoe lanatody. Ny atody izay vokaritra eto dia alefanay amin'ny pouvoir mba ho akotrika ho tonga akoho kely. Ka anisany asa endreketanay lehibe ao anatin'izay ny miantoka ny kalitao an'ny atody mba hahazahoana akoho kely ainga mpitombo salama tsara vitsy maty.
mampiasa fitaovana avolenta izahay, mampiasa masinina izay anaparitana sakafo, mampiasa pondoara vy izay anangonana atody mba hikatsiana ny kalitaon'ny atody hatrany. Rehefa voafantana kosa ilay atody azo akotrika dia avy hatrany dia atao désinfection na atao fumigation. arahina isan-kerinandro ny tom-pahasalamana ireo reproducteur ireo. Tonga eny an-toerana ny tompon'andraikitra ao amin'ny laboratoire Agrifarm manara-maso sy manao vaksiny. Mandalo eny amin'ny laboratoire eny Ambobao ireo prélèvement rehetra, analyse sérologique no atao. Fanaraha-maso ny toe-pahasalamana, ny fandairan'ny vaksiny natao sy fijerena ny hery fiarovan'ny iray sy reniny akoho no iompana ny analyse. Mila ampy tsara ny hery fiarovany iadina amin'ny aretina pazony akoho toy ny Newcastle, bronchite, gamboro na ny mycoplasma calesepticum sy ny sisa. Raha sendra misy fanahina ny toe-pahasalaman'ny akoho reproducteur dia miditra an-tsehatra ihany koa ny laboratoire mijery izay mety ho fototry ny aretina. Ireo analyse rehetra ireo dia atao mba ho salama tsara ny iray sy reniny akoho ary hanomezana kako salama tsara ihany koa. Fanampin'izay dia manao analyse microbiologika ihany koa ny laboratoire hitsirihana ny fahadiovana ny toerana hipetrahan'ny iray sy reniny akoho. Ny sakavin'izy ireo ihany koa dia raha maso eny amin'ny laboratoire, ny katsaka sy ny provandy dia tandrovana ho tsara kalitao sy tsy hakarary azy. Ny kovoary ety Ambohibao no miandraikitra ny fikotrehana ireo atody novokarina teny amin'ny ferme Talatandvolonondry. Eto ihany koa dia mipetraka ny biosécurité, pédiluve, douche obligatoire. Fitaovana arifenitra sy arifomba no ampiasain'ny Agrifarm. 7 andro ny incubation na ny fikotrehana ny tody ary 3 andro ny éclosion. Ato ny atody no kotrehina. Ambony ny tahapahafoizan'ny akoho kely amin'ireto fitaovana vaovaon'ny Agrifarm ireto. Ato kosa ny akoho kely no foy. Akoho salama tsara sy matanjaka no vokarina eto. Rehefa foy ny akoho dia avy hatrany dia atao vaksiny. Izay no mampiavaka ny Super Mafunza Plus. Vaksiny karazany 5 no atao amin'ireto akoho kely ireto. Vaksiny iarovana amin'ny maladie de Gamboro, bronchite infectieuse, Newcastle na koa maladie de Matrek. Arentim-pahazony akoho izy ireo. Ny fanaovam-vaksiny eto amin'ny Agrifarm moa dia manaraka ireo fenitra iraisam-pirenena. Rehefa vita ny vaksiny dia tsirina ny kalitaony akoho kely, tsy misy akoho marary na malemy tonga ny amin'ny mpiompy. Eto dia jerena ny lanjan'ny akoho, ny tanjany, ny volony. Rehefa ao tsara ny akoho vao isaina sy omena ny mpiompy. Afaka manome fahafaham-pony ny client izany hoe ny mpiompy akofaka nanofy ny Agrifarm amin'ny fomba fiasa ohatran'izao. Tsy maintsy manome maka ny programme na commande amin'ilay client izahay afahana mandamina ny famokarana amin'ny alalan'ireo planning de commande ny client ireo no afahanay mandamina ny fomba famokarana ka iezahana hanomezana fahafaham-po ny client amin'ny alalan'ny isa ilainy amin'ny vanim-potoana ilany azy. Ny karazana aretina ahina ahazo ny akoho fakana nofo mandritra ny fiompiana azy zany dia efa voaro mialoha amin'ny alalan'ny vaksiny isan-karazany izay efa natao tao amin'ny fahafoizan'ny akoho. Faharoa manaraka an'izay, ny razana akoho ampiasainay dia manokana noho ny hafa satria ny sous charbord no ampiasainay
dia io a manana ny toetra manokana miavaka dia ny hafainganam-pitombo a zany hoe raha miompy anazy 7 andra dia mety tonga hatramin'ny 2 kilao 700 grama 2 kilao 500 grama ny akoho mandritra izay 7 andra zay raha mahalany ny sakafo 4 kilao provent de tambatra ao a ny provent de démarrage sy ny provent de finition mazava ho azy mariako etona fa provent de agrival no resahana amin'izay faharoa manaraka an'izay ny indice de consommation ao anatiny amin'izay dia tsy tokony ohatra ny 2 indice de consommation fa 1.8 1.9 farafabetsany matetika misy amin'izao tsy vitany hoe mivarotra akoho kely fotsiny ny agrifarm dia vita eo fa mbola manana technicien koa ny agrifarm zay mpanao terrain mpanamara-maso fiompiana io dia natao ho karazana service après vente dia ireo techniciennareo a no manara-maso ny fiompian'olona satria heverinay agrifarm fa na any amin'ny éleveur aza ny akoho kely ny akoho mpiana dia mbola raisinay hoe an'ny agrifarm tsara io any a tsara ny akoho agrifarm ratsy io any ratsy ny agrifarm ka izay no anananay ny technicien miezaka manara-maso na ara-pahasalamana io a na ara-tsakafo io a fa indrindra fomba fiompiana na lazaina hoe conduite d'élevage dia ireo techniciennareo a no manampy ny mpiompy a amin'izay toromarika rehetra fanatsarana ny vokatra zany hoe fanatsarana no fomba fiompian'ny mpiompy enjato eo ny akoho avoakantsiry isaky ny tapabolana ny safidiny agrifarma sy ny supermafonja plus izy rehefa nieritreritra ny iompy tamin'ny volana jona lasa teo alohan'ny ompiana zany dia niditra tanaty groupena FB dia tao no somary nandindinika nampitata tao hoe aiza no ahitana le inona no akoho tsara inona provente azo atao dia tapa-kevitra hoe nanao super mafonja dia vao nanao moa zany zay dia hitanay hoe nety taminay le izy dia mitohy katram'izao mijery an'le fisy teknika dia hitanay hoe mitombo araka ny tokony izy manaraka le norme atsia tao aloha mbola salama tsara ny akohonay satria izay niezaka nanaraka le norme foana arahana tsara ny repos an-trano ny fahadiovana dia ny fahadiovan'ny sakafo dia ny rano mila diovina foana efa 10 taona kosa Andriamanami Soja Romano ny ompy akoho anisany nisafidy ny supermafonja plus izy ary efa nampiasa karazana akoho hafa ihany koa fa ny akoho agrifarm no nahafampo azy indrindra le karazana akoho anay a supermafonja ny antony safidanana an'le supermafonja zany a miohatra an'le akoho hafa izy a ny sakafony aloha misy elanelany kely vitsivitsy ny maty zany izy zany a moramora tosika ny fahamanana anazy izy arak'le hoe mahasupermafonja anazy dia izy zany na kely ara dia hita ny lanjany mafesatra eo amin'le mahasaly hafa azy zao a raha ho anay tioko zao eo amin'le lasy vavy zao dia efa mahasamby hafa azy satria hitanao raha vao ohatra zany le akoho ka vavy mibetsaka dia madinika zay le akoho dia ny problema tamin'le akoho hafa zany saika vavy mibetsaka dia lasa tsy mahazo poids raha vao vavy mibetsaka satria samby hafa ny avaveton'le akoho mahatsara an'le mafonja zany a matatitaty hafanana kokoa izy satria raha ny amin'ny sasany zao a tsy dia mataty hafanana tsy dia motrany tsy dia mazaka an'le hafanana fomba fikarakarana fotsiny zany izy mora karakaraina kokoa izy zany